Info Culture Media manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Iray andro tany ankoatra. Nosoratan'i Nofy Andrianjaka. Ireto avy ireo namelona ny tantara. Lalana Randrianjafy, Nofy Andrianjaka ary Toky. Niaraka tamin'i Rianala Masoandro, Irène Rakotomalala, Jemima ary Josie. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika, Nofy Andrianjaka. Iray andro tany ankoatra. Ataoko ahoana moa fa tsy afaka ahitana anareo raha izao no maty. Marary mafy ny foko mahita azy mianadahy kely zanatsika. Tsy mahalala akory izay tsy hiverenana intsony ao an-trano. Toa tototra teo anio izany ianao e. Eto am-panafenana ny vatanao mangatsiaka ry Lija dia manao an'izao voady izao aho. Tsy te ho olon-kafa intsony ny foko fa ao ho any fandalovanao tato anatiko. Mitovy kolosaina be azy mianadahy kely aho. Eny fa na dia sarotra sy mafy aza izany. Mbola vao herintaona monja rojo kely ary vao 7 taona kosa sandrify zokiny dia navelanao hianjady fahoriana lalina hiatrika ny fiainana. Rahoviana ry Lija vao ho lehibe ireo zaza ireo ka? Dia ho lehibe tsy ho hitanao akory ve? Dieny ankehitriny no nataoko fa tsy tia an'iza n'iza intsony ary vady malalako. Ampy ho ahy ny fandalovanao dadatoako. Ary raha mivadika amin'izany dina nataoko marina loatra eto am-pototry ny fasanao aho dia aleo aho hanaraka anao. Tsia ry Lija, tiako loatra ange ianao e! Nahoana re no dia nilaozanao tahaka izao aho e? Mijoro aho, mitsangàna aloha izany sakaizako izany e! Dia ampinoy ny fo fa izao ny lahatra sy anjara. Tsy afaka ny hitana azy tsika rehefa izay no tendry avy any ambony. Tsia letsy ry Fety a! Lasa aloha loatra letsy le vadiko a! Mbola vao 27 taona monja anie letsy Lija e! Ary vao tamin'ny afakomaly andro nahafatesany ny tsingerintaonany. Miangatra loatra letsy ny vintana. Saingy tsy navelany irery aho fa nomeny an'ireto anjely kely roa mahafatifaty ireto. Ka zay ange lesy e! Zay halehibehan'ireo letsy atao ry Joro a! Mbola lavitra ny lalan'ny lasa izy mianadahy. Aza atao mibahana loatra ao an-tsain'lah ny alahelo e! Fety a! Ka sompatra letsy ny olona. Mahay manao ratsy fa tsy mahavita soa. Noho ny tsy fitandremana kely tsotra izao dia nafoiko ny vadiko. Vokatry ny fahamamoana sy ny tsy fanarahan-dalàna dia nidona sy nopotipotehin'ilay mpamily tsy varahara ary ravarava sy potipotika ny nofon'i Lija malalako. Mahereza letsy a! Fa zany hoe ihany ry Joro a! Tsarovy fa efa antson'ilay Nahary lesy izao a! Na nisy aza iny lozam-pifamoivoizana iny ka rehefa tsy andriny sy tendrin'i Lija no faty dia tsy nisy izany. Ka miangatra lesy izany Andriamanitra izany a! Nahoana no tangosany sahady teo an-tranoko io jifonika io? Nahoana no dia nalainy tery vay manta fotsiny teo anatrehan'ireto zanako kely mianadahy ireto ny reniny? Tena mbola ilainy eo amin'ny fiainany anie letsy ireo e! Tsia letsy ry Fety a! Tsy misy dikany amiko intsony ny fiainako raha izay tena nilaiko teo anatrehany ny tangosany sy ny fongariny. Joro a! Mitsangàna lesy dia andao hody e! Sady ohatry ny avo be koa anie izany heriko izany e! Jereo koa f'efa sasa-miandry an'lah ao anaty fiara izy dahy kely. Ny mpandevina rehetra koa efa lasa daholo. Mandehana letsy elah raha handeha dia mba avelao aloha any amin'lah sy any amin'ny renin'lah izy dahy no hatory androany. Tsy ho zakako mantsy ny miaina fahatsiarovana makadiry any an-trano. Moa mora ny hamaly izay fanontaniana apetrak'i Sandrify amiko? Ary tsy ho vitako lesy ny hijery sy hihaino fotsiny izay ranomason'i Rojo kely eo am-piandrasana ny reniny hanome nono azy a! Ary lesy ry Fety a! Mbola tsy nizara nono akory anie letsy Rojo e! Izao nilaozan'i Lija izao sahady. Tsapako izany rehetra izany ry Joro a! Ary aza manahy elah fa aleo ary hijanona kely any aminay mihitsy izy dahy amin'ity herinandro ity e! Nefa ny amin'lah anie ity ry Joro no mampanahy e! Aza misaina ny amiko letsy elah ry Fety a! Avelao aloha hanohitohina ny foko sy hizaka ny nenina ato anatiko aho. Indrisy letsy a! Raha mba izany letsy no nivoaka tamin'iny fotoana iny fa tsy Lija vadiko a! Naleoko izany niharan'ny loza tahaka an'ireny. Very aho letsy ry Fety a! Nanenenako ny novidiako alina tao an-trano vokatry ny asa. Zoro a! Efa lasa lesy izany e! Ary tsy afaka hiverenan'lah tsony. Ny ho avy izao jerena dia aza manenina amin'izany lah fa tsy vadisoan'lah anie izany e! Mbola tsy ritra mihitsy ny ranomasoko. Na dia any mody lisany dia avelao hijininika handoko ny tavako miaraka amin'ny heriko eto ny ranomasoko. Tsy hanefa raha tsy afaka ny foko. Ary raha tsy mamaly ahy Rija ka mamela ny fahadisoako. Ka aleo anie ity elah ny farany e! Ary inoako fa tsy mitana alahelo amin'lah akory Lija. Indrisy. Mamiko elah ka tsy hanafenako. Nifamaly mafy izahay talohan'ny nandaozany anay io. Izany an? Mba nangataka tamiko izy hoe aza miasa fa mba tsingerin-taonany tamin'iny. Aleo izy mba hiara-faly sy hikorana kely tsika efa mianaka. Nanazava taminy aho fa be ny asa tokony hatao fa tsy ampy ny mpiasa ao am-piasana. Inona fa tsy tezitra mafy izy sady nalahelo. Tsy maintsy hikorana kely sy hifaly ato an-trano izany izay telo mianaka hoy izy. Ary izay ny antony nivoahany trano hividy izay sakafo tato. Hay ve lesy ka nisy an'izany e! Ka tsy fahadisoan'lah anie izany ry Joro e! Asa no antony. Aza minia mankahery ahy letsy elah a! Tsapako ny hadisoako ary ratsy mamela ahy Lija. Tsy haletra ahy e! Ka efa mangina tsy afaka miteny intsony lesy izy ry Joro a! Efa fotototry ny vovoka rehefa nandao antsika. Tsy afaka hamaly an'ny lazany akory izy. Atanjao lesy ny saina. Nefa na izany aza avelako elah aloha a! Dia aza manahy fa jereko tsara izy dahy. Mankahery an'lah hatrany lesy e! Papa ô! Aa? Fa maninona hoa papa no tsy manatitra any am-pianarana intsony? Dia rojo koa raha lasa tsy mijanona ato an-trano intsony rehefa alina. Any amin'ny bebe sy tonton fety foana izy no matory. Inona daholo ary izany fanontanianao izany? Ka sahirana be papa ry Sandrify a! Tsy hitanao angaha izao fahasahiranan'i papa izao ka! Na dia ny manolo ny akanjonao sy rojo aza tsy manam-potoana papa. Papa kosa e! Nefa papa tany amin'ny fasan'i maman niteny hoe hikarakara sy hijery anay sy rojo tsara. Ka tafiditra amin'ny fikarakarana anareo daholo anie ry Sandrify izao asa ataoko sy manahirana ahy izao e! Raha tsy miasa papa tsy voaleo ny ekolazinareo. Ankoatr'izay ny sakafo sy izay ilainareo. Ka na izany ara ry papa tokony mba hijery anay ihany ianao a! Rehefa sabotsy ve izay sisa no mihaona amin'i papako? Ato an-trano moa izany dia lasa mangina be. Ka sabotsy sy lahady anie papa ry Sandrify no tsy miasa e! Amin'izay ihany aho vao afaka maka anareo any. Papa izany nivadika amin'i maman raha izany. Bediny tsara izao papa. Hitan'i maman anie izao e! Sady izy an! Efa niteny tamiko rehefa amin'ny alina hoe bedy hono papa zao. Niteny taminao ahoana koa izy ka? Maman aza efa tsy eo tsony ka hiteny aminao ahoana indray? Za nanofy indray ndry ka? Za aza nitambatabazany tamin'ny alina dia nasainy niteny amin'i papa hoe dia aza variana be amin'ny asa hono papa fa mijaly izay sy rojo. Ssy! Dia lazao izy hoe miverena hono hoe raha tezitra maman fa papa tsy maintsy miasa. Zany zao dia zany ndray ny bedin'i papa. Nefa ary za mampita hafatra fotsiny ko. Humm. Efa vonona ve ianao e? Ndao tsika andeha raha vonona ianao fa tsy zao nofinao rehetra izao no andeha lazainao amiko eo. Fa ho aiza tsika ry papa? Andeha ateriko any amin'i tonton Fety sy bebe aloha nareo fa za mbola misy alehako kely ka. Humm. Io ndray papa. Tokony mba ato an-trano anie zay androany e. Efa leo be ny any amin'i tonton sy bebe ary zay. Sady tsisy kilalao any fa mijery télé foana. Ka tsy afaka mijanona ato aho ry Sandrify androany a! Sa hijanona ato nareo dia handeha vetivety aloha? Aleonay ary izany ko! Sady ato koa izay miaraka amin'i maman. Ka boako eo anao ry Sandrify raha mbola miteny an'izany ihany a! Maman, maman lava eo! Olona efa maty izy fa tsy ato an-trano ato intsony. Boka! Papa no tsy mahita azy fa izay sy Rojo miaraka milalao aminy foana ato an-trano ko! Efa le papa amidy ao am birao iny. Averenao ihany anie izany e! Efa miteny anao aho zay. Tady amiko mihitsy mantsy ianao io. Sandrify! Miverena aty ianao! Miverena hoa afarako! Andray! Lasa izy marina. Sady nakatony mafy be ny trano. Ss! Zaza adala! Olona efa maty ireto no lazaina fa mbola ato an-trano. Hum! Tena raha marina, efa miroaka izao. Aleo aloha handeha ka. Hidiana tsara fotsiny ny vavahady. Ny tokotany koa malalaka azo ilalaovan'izy dahy tsara. Rojo koa efa mandeha sy afaka milalao tsara. Rija, herintaona sahady izay no nandehananao. Toa mihisatra izany taona izany. Tsy mety mino ireto zanatsika fa efa maty ianao. Toa lazainy fa mbola miara-miaina aminy ato an-trano ato foana. Rija, omenao tsiny ve aho raha hiezaka hiaina amin'ny fiainako amin'izay? Nefa na haneho hevitra eo aza ianao any an-danitra any, ataonao ahoana ny hilaza amiko? Efa mandry tsara ny fanahinao ka ataoko raha tsy ho tsiniko fa raha andeha hitady namana amin'izay aho hanabe an'ireto zanatsika ireto. Oay! Io ary fa miantso Prisca. Allô? Fa aiza ialahy e? Efa ho avy letsy a! Vao miala aty an-trano aho. Za efa ela be niandry an'lah teto, sady mamay be eto ka! Aza manahy ianao fa vetivety aho dia tonga any e! Faingàna hoa! Eny hoa! Miandry anao aho zany an! Sandrify a! Lasa papa a! Efa reo daholo ny kilalao anareo dahy. Hidiako avy any ivelany vavahady. Vetivety ihany aho e! Dia bisous anareo dahy. Dia jereo izao zandrinao mitomany eo izao. Fa angaha moa taitra sahady izy e! Lasa papa. Andray, tsy noraharahiany kory ny rojo nitomany teo. Andray ry papa a! Henoko daholo ny resakao sy ilay olona teo. Dia natakalonao an'izany sahady ve izay e? Oay, fa inona izany? Sao dia nianjera tao am-pandriana tao ary rojo? Aleo hoe jereko. Atao maman. Io maman. Sady rangina koa roa tsy fantrotro. Maman. Sandrify kely, fa maninona ny zanako no manganohano tahaka an'io e? Lasa papa ary maman dia navela niditra tato an-trano tato izay an. Mangiza ny zanako izany an, dia avia manatona aty amiko. Aza manahy ny amin'izany e, maman eto foana ho anareo dahy. Dia fafao ny ranomasonao ô. Maman a, teneno papa fa lasa niova be izy. Hum, aleo izy ho any e. Aza matahotra nareo sy Rojo fa mbola afaka mijery anareo sy Rojo maman a. Rehefa tonga ny andro hilazako amin'i papa dia miresaka aminy aho. Fa izao aloha aza miteny aminy mihitsy ianao hoe miresaka amiko. Ka papa aza efa nolazaiko an'izany ko. Aza ny fampandainga sy manofy fotsiny hono an. Ie ho'a e, dia lazao azy hoe manofy ianao. Eny ra maman a. Fa maninona ho'a menamena be ny mason'i maman e. Sady maloto be feno rozirozy koa ny akanjon'i maman. Soloy amin'izay ireny ry maman a. Efa ela be anie ireny no nanaovan'i maman e. Ho soloiko ihany ry reto fa mbola tsy izao aloha e. Fa andao aloha tsika hilalao e. Andao indray aloha hanao fangala-pery. Haingana, maman aloha izao mivoaka a. Andao ary ry maman a. Aiza letsy tsika androany a? Tsy afaka mandeha lavitra tsika ry Prisca fa navelako irery ao an-trano ao izy dahy ka tsy mahazo manao hariva be za mody a. Mbola hanatitra ny rojo kely any amin'ny fety koa aho mantsy. Ohatry, fa aterina any ahoana Rojo e? Ataoko rehefa week-end izy dahy mijanona ao aminao ô? Eny e, fa Rojo tena tsy mety matory ao an-trano mihitsy rehefa amin'ny alina. Mitady an'i mamany fety foana izy ary mila vaniny be. Ka zaro letsy izy ry Joro a! Rainy anie ialahy e! Raha sanatria misy mahazo an'i mamany fety ka tsy afaka mitaiza azy dahy intsony ireo dia ahoana? Ka amin'izay efa any an-trano anie ialahy e! Ka mbola ho ela ange vao tapa-kevitra ny hampiakatra ahy ialahy e! Mbola taiza foana izany izao fefenana sy fiarahana miafina izao e? Hatreto aloha ry Prix dia hum, tsy mbola vonona aho e! Ohatray letsy a! Efa dimy volana anie izay no niarahantsika e! Tsy tokony efa mba hisy dingana ve ry Joro a? Sady ny vadin'lah koa anie tsy hoe nandeha nantsaka ka mbola hivelona e! Efa maty izy ary efa potika sy lo izay ny fatiny. Marenina ianao e! Ary aza forcena amin'ny zavatra tsy mbola ananako fanapahan-kevitra aho. Dia efa miteny anao aho izay e! Aza tsinontsiniavina tahaka an'izany Lija. Aminao efa maty tokoa izy. Saingy amiko. Mbola velona ao am-poko ny anarany, ny fahatsiarovana azy sy ny fitiavany ahy. Andry ry Joro, dia mbola miezaka manofy an'izany ihany ve ianao e? Za vadana sy nofy eto akaikinao izany filàn-dratsinao fotsiny e! Fa ny fitiavanao mbola any amin'ny lojy efa nodiny any. Mampitandrina anao aho izay ry Prisca a! Aza avoaka ny vavanao intsony izany. Tsy maintsy miteny aho e! Eny amin'ny nikipy ny zava-misy io mihitsy no tiako hahafantatra an'izany. Ary aza manofy intsony fa miezaha miaina ny zava-misy. Azafady ry Prisca a! Miala tsiny tamin'ny fihetsiko. Tsy haiko koa izay nahazo ahy teo ka. Eo re fa tsy ataoko intsony e! Fa maninona ary ity Joro ity e? Aa! Tena misy fahavoazana ity ka! Izao foana ve ny fiainana? Toa olona mitsangana sy miaina izany ny vatany fa ny fanahiny very any ankoatra tsy fantatra any. Mbola tezitra amiko nga ianao e? Andao ary hijery cinéma tsika e! Mino aho fa hanala ny fahasosoranao izany e! Izany ve? Ka any Ampefiloha izany e? Andao ary e! Ataontsika tsara petraka fotsiny ny fiara dia afaka mitombina mijery film ny saintsika. Merci letsy ry Joro a! Nefa tsy ho hariva be ve izao vao vita izany? Efa amin'ny 3 mantsy izao. Tsy maintsy ilay amin'ny 4 indray no jerentsika ary mety amin'ny 5 sasany any vao vita. Ianao nefa milaza hoe mbola hanatitra an'i Rojo any amin'ny fety. Aleo rehefa telefoneko 7 dia mijanona any an-trano aloha Rojo androany. Merci beaucoup Joro. Izy anie no tsy ho mandry maso eo anatrehan'ny angonako e. Mila jerena tsara ny amin'ity fa mitady hivoana. Mila manomana tetika maty paika ireto prix fa mbola bezaka ny lalana mankany amin'ny fahasambarana a! Olona mpanakarem-be tahaka itony tsy azo avotsitra izany. Tsy maintsy lasa vadiko ianao ry Joro ary dia misoratra amiko daholo ny fanananao rehetra. Za aloha izao no mpandidy sy mpanapaka anao. Ireo zaza navela maty ireo indray tsy afaka namonomonona izany e! Mandra-pahalehibe an-dry koa ve tsy efa laniko izay tena vainganareo? Ny sisa tsy lanin'ny saka ny kikisan'ny totozy amin'izay. Salama tsara ve elah ry Joro? Toa hitako mangingina be zany ne elah androany e! Tazaniko tsara avy ery amin'ny birao an'ilay ery mantsy elah fa toa lasa saina be sy mitanondrika izany foana. Misy zavatra manahirana ny saiko lalina lesy ry Fety a! Ka lazao amiko ary e! Efa ora fialan-tsasatra kely koa mantsy izao. Sady efa vita daholo koa ny fandraisako an'ireo clients lehibe. Misaotra lesy ry Fety a! Raha tsy nisy an'lah angamba ity orinasa ity dia efa nirodana tahaka an'izao. Fa ahoana ka? Ka marina anie letsy e! Soa fa teo elah nanelanelana sy nijery ny tombom-barotra marobe tamin'ireo orinasa mpiray ombon'antoka tamintsika ireo. Raha za angamba no nanakinana an'izany, mety efa nararaotin'ireo orinasa ireo hoe tsy tadidiko ka nofoanany mora fotsiny tany. Joro a! DG an'ny orinasa anie ity elah e! Ary rariny raha mba za mpanolotsaina no miantoka an'izany. Mila resahan'lah amiko ihany izay tena mahaso an'lah ty ka! Ka aleo ary ato ihany tsika roalahy no miresaka e! Ohatry ny tsy te hivoaka any ivelany any mihitsy aho ka! Mety izany ka! Hafarana fotsiny ny sakafo miakatra aty. Ka ahoana? Ato amin'ny birao an'lah sa ao amin'ny salle de conférence tsika no hiresaka? Aleo lesy ato ihany an! Kamo be mihitsy aho ny hetsika eto ka! Ohatry! Fa nankaiza lty ilay sary nisy 3 mianaka teto amin'ny latabatr'elah teto? Tena sary tsy mba miala eto iny nefa nankaiza? Ka inona anefa no mahataitra an'lah amin'izany e? Efa nasoriko teto lesy a! Efa tsara pirina ao anaty baoritra fitoerana entana tsy ilainao intsony. Joro a! Fa inona lesy ny mahazo an'lah a? Dia sanatria misy ifandraisany amin'iny sary iny ve ny mahazo an'lah ka tsy tian'lah hipetraka eo intsony? Ka zao lesy ry Fety a! Tsapako mahamelovelo ao anatiko ao ny alahelo goavana mbola mitahiry ny fahatsiarovana an'i Lija. Eo indray leity. Ka marina anie izany e! Toa manery ahy tsy hanana fiainana vaovao izany ny fisian'ny endriny mbola miselitselina ny masoko. O leity ry Joro a! Sao dia efa adala ary ialahy ity? Ka fon'olona ahoana ny fahatsiarovana e? Tsarovy a! Tsy ho voafafan'lah velively izany ary tsy mety hiala ao an-tsain'lah ny nanafina an'izao sarin'i Lija rehetra izao ary elah. Satria nahoana ka? Moa amin'lah tsy adino vetivety ireny rehefa miova sy toeran'ny loko hafa ny hevitra ny toko? Na handoko impiry aza elah letsy dia tsarovy fa tsy ho voatsindrin'ny loko maro ireo zanak'elah navelan'i Lija ireo a! Isaky ny mijery an'ireo elah dia tadidio fa misy sombim-piainan'i Lija mitoetra ireo. Na endrika na toetra, indrindra fa isandry vavimatoa an'lah. Tsy laviko anie izany e! Saingy, saingy izay azo zorina ao an-tsaina aloha dia ezahana fafana. Izay tsy afaka kosa, ny loko vaovao izay hitoetra ao an'efitranoko no hamafa azy tsikelikely. Hum! Raha azoko tsara izany dia mikasa ny hanambady elah. Hanolo varahana sahady ilay volamena ao am-po? Aiza kosa lesy ry Fity a! Varahana ahoana ary? Sao dia mbola vao haingana loatra kosa lesy ry Joro a! Namako elah, namako elah ary tahaka ny rahalahiko mihitsy. Nifanome fahalalana sy torohevitra foana isika roalahy. Eny fa na hatrany am-pianarana ka hatraty anatin'ny orinasa aza. Tsotra lesy ny lazaiko amin'lah ry Joro a! Henoy aloha ny fon'lah. Anontanio tsara sao mbola tsy vonona hampandroso sahady olon-kafa letsy a! Olty ry Fety a! Ahoana ka? Ka i Lija anie lesy tsy hiverina intsony e! Ary tsy vitako irery ny fiainako ka! Ireo zanako ireo koa mila solon-dreny ireo, ary tsy ho ela dia ho vehivavy lehibe sandrify. Olty e! Na dia ny fanindroana azy amin'izay tokony hataony aza ve lesy dia ho vitako a! Vehivavy anie io e! Tsy maintsy misy fisalasalana avy aty amiko na avy aminy rehefa misy fiovan'ny vatany. Ekeko letsy izany a! Saingy nga moa tsy efa nakian'lah amin'i Neny daholo izany rehetra izany e! Ary izy rahateo tsy nisalasala nandray izay vitany hitezany an'ireto zanak'elah reto. Ka tsy vitan'ny androany sy rahampitso anie lesy ry fety ny fiainana e! Za rahateo koa efa mba te hiara hipetraka amin'izy dahy maharitra fa tsy ny sabotsy sy ny alahady ihany vao afaka mihaona izay. Sao dia mba tsy any ary ny tena tian'lah. Tsy tiako kosa lesy raha ataon'lah fitaovana izy dahy reo a! Rehefa te hanao ny fiainan'lah any elah dia ataovy fa aleo ny ankizy hitoetra any aminay sy neny ihany a! Aza dia manindrona be tahaka an'izany lesy elah ry Fety a! Meteza mba hiaina ny fiainako aloha elah ka! Aza manome tsiny. Eny e! Miala tsiny raha nanindrona an'lah ny teniko. Saingy tsy misy azoko atao rehefa izay ny fanapahan-kevitr'elah. Ny hany teny farany ataoko lesy dia hoe anontanio tsara ny fon'lah sao mbola tsy vonona handray vahiny hafa. Ankoatr'izay, jereo ireo navelan'ny maty ireo. Anahoana no mety ho aviny raha fantany fa hanambady elah e? Ka eo indrindra lesy no ilaiko fanampiana any amin'lah ry Fety a! Na dia ny miresaka amin'i Sandrivy fotsiny aza. Humm, aleo elah ihany no miresaka aminy ka. Ataoko ahoana koa ny hilaza aminy fa handeha hanambady hono ny rainy ka mila ny fanapahan-keviny. Raiso ny maha ray an'lah letsy ah! Lazao azy tsotra izany rehefa tena vonona elah. Misaotra lesy ry Fety ah! Tena namana tokoa elah! Ary tsy ho vitako ny hamaly an'izay soa nataon'lah zay. Tsy misy isaorana lesy izany ah! Fa zao ah e! Rehefa tena vonona hanambady tokoa ve elah dia alain'lah izy dahy? Araka ilay tenin'lah teo mantsy. Ka zany e! Hanorina tokantrano aho dia rariny raha eo koa izy dahy. Zanako anie letsy ireo e! Nefa anie elah mbola hiteraka e! Sa ve hoe vady fotsiny no ilain'lah fa efa misy zanaka eo? Tsy azoko koa izay tian'lah hahatongavana ko. Ny tena marina letsy dia zao e! Hanahirana an'i Neny ny hanadino azy dahy raha vao alain'lah eo reo. Tsapako izany e! Saingy tsy voatery hoe. Ato izay ry Prisca no mipetraka dia tonga soa ato amin'ny Villa Rojo. Andra e! Tena mahafinaritra be ny tanànanareo ry Joro a! Izany an! Malalaka be sady feno zaridaina mahafinaritra. Jereo ireto voninkazo ireto e! Ireo aza izao tsy voakarakarako. Taloha izy ireo tsara tondraka sy kanto ery fony fahavelon'i Lija vadiko. Toa nanjary nilofika anefa ireto izy sady nalazolazo kely daholo. Zara tsy maty azako. Aza manahy ianao ry Joro fa hiverina mihelana indray ireo voninkazo ireo a! Efa tonga aho izao hikarakara azy. Misaotra ry Prisca a! Ka mandrosoa ary e! Izy dahy koa mety efa ho avy eo. Nasaiko nalain'ny sofera mantsy izy fa za naka anao ko. Ary aleo amboarina ny fihetsika fa ohatran'ny taitaitra be izany ry ry Pri a! Mody milamina sy calme fa tsy taitaitra izany. Andray, jerena ny ato an-trano e! Any amin'ny paradisa no tsy hitako. Mahafinaritra be mihitsy. Sady valeur be daholo izany tazana izany a! Ny trano moa dia malalaka sy midadasika. Miampy an'ireto piscine roa samihafa mahafinaritra ireto. Sady feno fiara koa mijanona eo an-tokotany. Variana be anie ianao izany Prisca e! Sady toa lasa saina lalina. Aa! Mahafinaritra hoa ato aminareo e! Tsy vitan'izay fa tena mahatamana. Saingy mahangina be ka tsy ampy fikolokoloana fotsiny. Ka efa eo re ianao hijery sy hikolokolo azy e! Manantena an'izany aho ary miandry izay vitanao mamita ny adidy. Ianao koa toa mahatsikaiky ako. Za aza mbola voafetra ihany ny fotoana ijanonako ato ko. Fotoana fohy ihany izany ry Prisca a! Maka ny fonosan-dre fotsiny ianao dia rehefa hitanao fa mifandray tsara ny tady dokanganareo dia afaka miditra moramora amin'izay ny fanehoanao fa ho reniny ianao ka! Eny e! Aza manahy ianao fa haiko tsara izany. Ary mampanantena anao koa aho fa hanao an'izay azoko atao rehetra. Ka mipetrapetraha ary e! Efa izay miditra izay koa ny fiara mitondra azy tany. Vetivety an! Ary aleo aloha omanina tsara ny fihetsika. Izy eo nefa ikaly iny no tsy ho babon'ny fiteniko e! Mandrosoa aty amin'ny salon aty ry Sandrify a! Misy olona ampifantariko anao ato. Andray e! Bonjour ndry! Mahafatifaty kely. Manahoana tompoko? Aza menamenatra akia a! Za no Prisca, mpampianatra an-dry vaovao ato an-trano. Zany ve? Dia hanana maitresse koa za ve ato an-trano ry papa? Aa araka ireny lazaiko tamin-dry retsy ry Sandrify dia izy ilay mpampianatra an-dry ato an-trano a! Hay! Ka za aza efa miezaka any am-pianarana ko! Sady tsy mila mpampianatra intsony aho aty an-trano. Ka efa hanakaiky ny fanadinana anie ianao izao e! Mila hamafisina tsara ny fahaizana. Amin'izay lasa mitantana orinasa ohatran'i Papa rehefa mahay tsara any aoriana. Niarahantsika nanaiky anie izany ry Sandrify e! Hum! Tony moa izany le mpitatavana any aoriana any lehibe fotsiny rehefa any aoriana any? Hum! Andraso fa hiaraka hihazakazaka izany tsika roa ka ze iray tonga aloha any amin'ny farany. Eny ary Papa a! Avelao aloha za haka aina kely fa reraka be. Mazotoa nareo an! Eny e! Dia mba soloy kely anie ny akanjon'ny zandrinao fa Papa mbola miresaka amin'ny maîtresse e! Joro a! An? Tsy hitanao hafahafa be izany ve ny fijerin'ilay zanakao ahy teo e? Sady toa tsy faly izany izy mijery ahy. Za anefa mba miezaka miresaka aminy ihany. Prisca a! Mbola zaza anie iny e! Ary tsy maintsy izay ihany no fomba fifandraisany amin'ny olona. Indrindra amin'ny fihaonana voalohany tahaka izao. Aza manahy ianao fa hiova tsikelikely ny fifandraisanareo e! Ary tsy ho ela dia hifandray tsara ny sainareo sy ny fonareo. Enga anie! F'inona ary ity kifikify ity sahady? Izay anie ilay nolazaiko anao hoe aleo mandeha tsikelikely ny fifandraisanareo e! Ka maninona anefa raha tsorina aminy sady aty am-piandohana aho fa ho vadinao aho e! Amin'izay manaja sy mankatò ahy tsara izy. Fa angaha tsy nanaja anao izy teo ka? Ka na ny fomba fijeriny ahy fotsiny aza dia tsapako izany e! Aza adinoinao ry Joro fa mpampianatra zaza kely anie ahy e! Ary efa aman-taonany no nanaovako an'izany. Haiko tsara izany rehetra izany. Eny e, fa tokony ho tsapanao koa fa zaza tsy notezain-dreniny firy izy iny ka hita eny ihany ny fahabangan'izany eo amin'ny fitezaina azy. Eny ary e! Fa afaka mandro kely ao amin'ny douche ve aloha za e? Mahafana loatra ahy izany. Tsy maninona ka. Andraso fa atoroko anao. Fa Joro a! Aa? Mangatsiaka fihetsika amiko aho elah tato ato e! Ss, esory aloha ny tananao sao miditra tampoka eo Sandrify ka! Zay aloha fa andeha hikarakara ny sakafontsika. Io efitrano io no miditra mankao amin'ny efitrano fidiovana. Afaka misafidy rano mafana ianao na rano mangatsiaka. Zay fa lasa? Andray! Tonga dia nitsangana izy dia lasa marina. Ianao indray aloha ry Joro dia tsy maintsy hanaraka ny sitrapoko tsy ho ela. Ataoko daholo izay rehetra azo atao mba hanarahanao an'izay tiako. Ary tsy hisy olona afaka hanakana an'izany fikasako izany na oviana na oviana mihitsy. Ary aleo amin'izay aloha mihomakomana fa efa oran'ny firavana izao. Fa ahoana ary no mbola tsy tonga ihany Joro e? Efa amin'ny 6 hariva anie izao e! Dia avelako irery ato ve izany ireto zaza ireto? Za anefa tsy afaka ny hijanona ato akory. Hum, raha ny sitrapoko moa ve tsy hijanona fa manaja ny teny nifanaovana izy Joro aho aloha. Izy nefa ity antsoina amin'ny telefaonina tsy mandray. Efa nandefasako sms ihany fa toa mbola tsy hitany akory ary ny hafatra nalefako. Izy dahy toa mihidy fotsiny ao an'efitranony ao. Shii! Ça va re hijanona aho e! Andeha aloha handamina ny trano rehetra dia hanadio an'izay vitako. Na dia tsy isan'ny zavatra ataoko ary izany dia aleo aseho amin'i Joro fa tena vonona ny ho renim-pianakaviana ato an-trano aho e! Eny fa na dia tsy izany aza no andraisan'i Kiala kely iny ahy. Tsapako hafahafa be amiko aloha izy e. Rojo kely mba sariaka sy mety miresaka amiko ihany fa toa ataon'i Kala kely iny mihitsy ny tsy ifandraisanay. Ah, saingy tsy kivy amin'izao aloha ndry ry Prix fa tsy ho ela dia handray ny vokany aho. Rehefa tsy mety ankisoka dia tsipahana any. Zazakely toa itony ve ny handeha hanakana ny faniriako? Hum, ary aleo atomboka ny fanalana an'itony sarin'ny maty tony daholo aloha izany e. Mahandreraka na ny mijery azy aza. Mahaiza amin'izay ry tompokovavy mandra-piadanana any fa aleo mivelona nanjaka. Efa ampy izay ny fiadanana niainanao tato fa avy alao ny sisa indray no hamelo-maso. Dia atao aiza re izany ireto e? Aleo atokana amin'ny baoritra iray daholo dia ampirimina tsara. Raha azo natao aza dia nariana tany amin'ny fako tany mihitsy na nodorana itony. Hum, ary ataonao inn ireny sary maman ireny? Aza kitihanao ireny fa bedin'i papa eo ianao an! Oay! Ndry ty koa manaitra ka! Maninona izao raha mba mandona varavarana vao miditra fa tsy manaitra tampoka ohatr'izany? Efa hoe aza esorina eo amin'ny toerany eo ary eny. Alazako amin'i papa tsara ianao. Fa ty koa izany zaza tsy mahalala fomba a! Matoa ataoko izao dia efa nahazo alalana avy amin'ny rain-dry aho retsy a! Izy niteny tamiko hoe esorina daholo itony fa tsy mila aranty eto intsony. Taiza koa izao papa no niteny an'izany ka? Ka tamiko izy retsy nilaza an'izany fa tsy tamin-dry a! Ary miksa handaminako trano fa tsy. Ndana amidy any ambadika any ihany. Zaza kely tsy mahalala fomba. Mandana mitomany any fa tsy raharahako e. Dia ahoana izao iny raha hitarainana mijoro any? Shh! Tsy raharahako rangaha. Ny any ataoko tonga aloha. Sady efa ampy koa izay herinandro nitsapako ny toetran'izay. Efa tsy mahay mifandray intsony izay dia hivadika aho. Ze ray ty nijoro tsika sy ndry ry kala any ty a! Sh! Ary aleo averiko amin'ny toerany ihany aloha tony sary tony dia handeha ka! Avelako eo fa za koa tsy hiraharaha. Andefasako hafatra amin'ny finday fotsiny joro dia lasa. Sh! Tsy maka aty intsony aho fa avela izy no hiantso. Ka tsy rariny ry maman a! Esoriny daholo anie ny sarinao e! Dia lazainy fa zandry hono tsy mahalala fomba. Ohatry, fa iza koa izany resahany ao an'efitra ao izany? Maman hono e? Sao dia efa misy fahaverezan-tsaina aza io zaza io? Ny reniny efa maty ihany no resahany. Aleo hoe arangaraniko. Ohatry, fa toa miresaka amin'ny olona anie izy izany e! Mipetraka tsara eo am-pandriana dia mitodika any amin'ilay fitaratra be manatrika azy. Tena efa mitapy ity zaza ity. Ngamba nisy fiantraikany be teo aminy ny fahalasanan-dreniny ka mihevitra ny mbola velona ny reniny. Tokony mba eo ihany maman ka. Mijaly anie izay ry maman e. Jereo ity ataony. Marina tsy efa ho latsa-dala io. Fa mahatsara zavatra ihany izao ka. Hisy hampitomboana resaka any amin'ny joro any. Misy inona letsy no nampiantso ahy tampoka ialahy a? Midira aloha ialahy ato anaty fiara e. Ka mbola maika be anie za io e! Sady be koa ny zavatra ataoko amin'ny fanomanana ny diako amin'ny herinandro. Ka tsy izany lesy fa mahakasika an'izay mihitsy no antony nampanantsoiko an'lah ry Joro a! Aleo za no hamita an'io asa io. Omeo ahy fotsiny ny taratasy rehetra dia aleo elah mijanona. Karakarao ny zanak'elah amin'izao fanomanany ny fanadinana izao. Fa misy inona indray letsy ry Fety a! Ataoko efa misy mikarakara izy daka. Aza manahy fa tsy hanahirana an'laisany intsony izany. Tsy izany lesy e! F'inona indray ary e? Ary tsy manahirana anay sy mama mihitsy raha izy dahy fa elah no tsy haiko izay tena nahazo an'lah ka nanala azy dahy tsy ho tezain'i mama intsony. Eny fa na dia tsy salama aza izy, ireny zaza ireny tena zavatra iray mahasalama azy. Saingy izay moa ny safidin'lahiko. Fa ahoana lty ry Fety a? Inona no tena tian'lah hatongavana ka? Zao lesy raha tsorina ny resaka. Niantso ahy Sandrify omaly. Ary nitomany izy fa tsy tamana ao amin'lisany hono. Tsy misy miditra amin'ny sainy hono izay fianarana fa tsy tiany izany olona apetrak'ialahy hitaiza azy izany e! Hay nisy an'izany? Nisy an'izany mihitsy ka! Ary mbola notantarainy tamiko koa aza fa nobedesin'lah mafy izy hanaja an'izany vehivavy izany. Niova be hono lah ary lasa tsy te hiheno azy. Tss! Problème anay letsy izany ry Fety a! Ohatra e! Tsy misy tokony hidiran'lah intsony izany. Sady raha izay tian'i Zandrify koa izany no atao, izy ve izany no hibaiko ahy amin'ny fitezaina azy e? Inona ary ity miakatra be ity? Tsapako eto izao fa tena niova tokoa elah taorianan'izany fiarahan'lah tamin'izany vehivavy izany. Lasa tsy tompon'ny tenan'lah intsony lah. Nohalavirin'lah avokoa izay nifanakaiky tamin'ny fon'lah. Eny fa na dia ny zanak'elah aza. Ny tena marina lesy ry Fety dia tsy niova izany an! Toy an'ilay resatsika roalahy farany iny izao ary efa nanapa-kevitra aho fa hanambady. Mbola fitiavako an'i Zandrify aza no tsy lazaiko azy ny tena fiarahanay sy Prisca. Nendrasako hifandray am-po izy mianaka vao hotsoriko aminy izany, nefa izao efa afa-nenina aho fa toa tsy hifandray mihitsy ireo ka tsy maintsy tsoriko aminy ny marina mba hanajany an'io olona ho solon-dreniny io. Tsy izay sitrapon'ny zaza anie lty no atao e! Mba manana ny fiainany koa. Joro ah! Nanao dina tamin'ny maty anie elah e! Nanome toky azy fa tsy hanolo ny toerany ary hikarakara tsara an'ireo zanak'elah sy Lijy ireo. Sao mba hanana-tsiny eo amin'ny maty lesy zao ah! Marina e! Ka inona moa no tian'lah hahatongavana e? Hisaraka amin'i Prisca? Tsy mba neverin'lah ve fa mbola tanora anie za e! Mbola manana ny fiainako sy ny sisa. Haiko izany ry Joro ah! Saingy tsy voatery hanambady elah. Amin'lah mety izany fa amin'ireo zaza ireo letsy tena mbola tsy lerany kosa izao ah! Ary toa elah ndray anie no mitantana ny fiainako e! Sa baikoin'lah hanaraka an'izay heverin'lah fa mety aho ka? Sao dia tokony hitadiavan'lah vehivavy mihitsy ary aho raha izany ka! Aza manao sain-jaza tahaka izany lesy ry Joro ah! Ka marina izany ka! Amin'ny maha namako an'lah dia haiko tsara elah. Ary fantatro loatra ny fahadisoam-panantenan'lah tamin'ny nahafaty tampoka an'i Lija vadin'lah. Aza asiana teny intsony lesy izany fahafatesan'i Lija izany ah! Avelao izy hatory am-pilaminana. Aza tairina hifoha intsony fa efa nisoloky ny fitiavany sy ny toerany e! Hum, dia gaga amin'lah letsy ary Joro ka. Hay ve ka resaka fotsiny ireny dina nataon'lah tamin'i Lija ireny e! Haiko fa mbola tanora elah saingy mivoana loatra amin'ny fiainana tokony hiainan'lah elah ankehitriny. Ka inona ary no tokony ho ataoko e? An? Afaka mifankatia amin'izay nitiavin'ny fon'lah elah ry Joro ah! Saingy aza atao mifandray amin'izy dahy kely aloha. Mbola mamy loatra ny fahatsiarovana navelan'i Lija azy dahy ireo ka aoka mba ho tsiambaratelon'lah aloha hatreto izany e! Dia ny zanako ve lesy izany no tokony hibaiko ahy amin'ny fiainako ah? Tsia. Tsy mibaiko ny fiainan'lah izy fa elah no tokony hijery an'izay mahazo azy aloha ko! Tsotra ny teniko amin'lah lesy ry Fety ah! Aleo hifarana hatreo izany resaka izany raha mbola tian'lah hitohy ny fihavanana misy amintsika roalahy. Aleo hanana ny fiainam-pitiavako aho ary aza kodabain'lah. Dia raha hendry koa elah dia izay mba hananan'lah tokantrano atao fa aza miditra amin'ny fiainan'ny hafa intsony e! Ampy angamba izay. Eny ary moko. Tsy hiditra amin'ny fiainan'lah intsony aho saingy jereo tsara ny maso an'ny zanak'elah e! Indrindra fa isan'ny rify kely. Mila an'lah izy ary ny angatahako dia aza ovaina ny fifandraisanareo n'inon'inona antony. Zay fa mahazo mandeha lesy elah dia mamerina ny fialantsiny. Kay, papa, marary anie zany e! Mahazo amiko ianao fa lasa maditra a! Fa za moa naninona anao ka? Rehefa misy zavatra tianao tenenina dia za resahana fa tsy ry tonton fety akory ny rainao. Aza atao henoko intsony izany amin'ny manaraka. Mampitandrina anao aho izay ry Sandrify a! Ka papa tsinona masiaka be dia tsy azo resahana intsony ka. Niova mihitsy papa. Ny ataonao ihany ry Sandrify no nampiova ahy. Raha mba zaza manaraka an'izay lazain'ny ray aman-dreny moa ianao, haninona? Asa, inona izao no tsy itiavanao an'i Prisca ato an-trano ka? Tsy hoe tsy tia azy ary papa fa nataony ny tsy tiako a! Tadiaviny esoriny daholo ny sarin'i maman ato an-trano. Lazainy fa za no tena nahazo an-dRahono tsy mahalala fomba. Sady iza koa moa izany hendry ry papa no afaka manao an'izany a! Andray izany vavanao ry Sandrify. Ary raha tianao ho fantatra dia iny ny solon-dreninao atsy ho atsy. Andreo kosa ry papa a! Ho reniko ahoana? Sao sahady ve ianao dia hanambady e? Dia mino moa ianao fa eken'i maman izany zavatra ataonao izany e? Kala kely ity! Fa maman anao ahoana e? An? Nga iny ho avy eto intsony? Izy iny no nanapaka an'izay tiako. Andray, bedin'i maman tsara ianao ry papa. Izy aza efa tezitra amin'izao ataonao izao mihitsy. Ho bediny tsara ianao. F'enao ity ve efa tena misy fahaverezan-tsaina ry Sandrify a? Ary marina ihany izany ilay tenin'i Prisca tamiko tamin'ny telefaonina iny hoe miresaka sy miteny amin'ny olona tsy misy ianao ao an'efitranonao ao. An? Dia izany rehetra izany ve no antony hankalanao azy? Ny sainao ve tsy afaka mionona mihitsy hoe efa maty ny reninao e? Maman tsy maty izany aho aminay sy Rojo ry papa a! Ianao no nandosirany fa tsy izay. Ary ato an-trano foana izy miambina anay. Tsy mila an'izay vadina vaovao any akory aho e. Manampy anay tsara Momo. Sandrify a! Mangina ianao. Ary miverena aty fa miresaka aminao anie aho e. Andray. Lasa izy marina. Nakatony mafy ny hevitranony. Sandrify a! Vohay ho aty! Tena mila hoentiko any amin'ny dokotera iny zaza iny fa misy fahaverezan-tsaina angambany. Ary sao dia tokony hapetrako any amin'ny Fidy ihany ary aloha izy e! Aleo Rojo ihany no ato, sady amin'izay mba afaka mijanona ato Prisca. Efa nanao vava tamiko mantsy Prisca hoe raha mbola ato an-trano Sandrify dia tsy hiverina hitia ahy izy. Ary dia hatramin'izao dia tsy mandray ny antsoko izy. Dia sanatria ny mbola tsy fanadinoan'i Sandrify an'i Lija reniny ve no hanakana ny fiainako ho mamy? Eh arahabaina letsy izany fa nahazo tokantrano faharoa indray elah a! Misaotra letsy a! Na zany aza maneso ve zany tenin'lah zany e? Maneso ahoana letsy e? Saingy raha zay moa nandraisan'lah azy dia tsy olana amiko e! Fiarahabana tahaka ny fiarahabana rehetra ihany izany fa tsy eso akory. Dia hanapaka ny fihavanana amiko ve izany elah ry Fitia? Fa heverin'lah fa fon'ny inona kosa ary ny foko e, an? Mbola tanora anie lty ahy e! Ary mbola manana ny fiainana hafa taorian'ny fandalovan'i Lija vadiko. Miresaka amiko ihany lesy elah dia avelao aho hanohy azy e! Tsy elah manambady no olana amiko. Ary iza koa moa any andeha hametra ny fon-dehilahy ananan'ny lahy e? Reto zaza tsy manan-tsiny navelan'i Lija reto lesy no mampalahelo ahy. Azafady kosa lesy Rafety a! Zanako ireo ary matoa Prisca no nampiakariko ho vady dia izy izany no hisolo an-dreniny. Diso elah. I Rojo angaha ka tsy mifaka. Raha Sandrify aloha dia efa tena niteny taminay sy Neny izy fa tsy hipetraka hiaraka amin'i Lisa intsony e. Aleony hono mijanona any aminay. Ka izay indrindra lesy ny saika horesahako amin'lah hoe kely lava izany fipetrahany any aminay sy Neny izany e. Efa ampy kosa angamba lesy izay nanarahako ny lohan'i Sandrify izay a! Ary efa nataoko izay rehetra sitrapony. Manomboka eto dia tsy voatery hanaraka an'izay lazainy intsony aho fa mametraka ny maha raim-pianakaviana ahy. Midika ary ve izany fa tsy ankasitrahan'lah ny hidirany any aminay ka? Mazava ho azy lesy izany ry Fety a! Efa manan-dreny izy izao ka na tsy tiany azy Prisca iny no solon-dreniny, tsy maintsy hiaina ny zava-misy eo izy. Eny ary e! Izay mantsy no fitin'ilay teniko teo hoe mampalahelo ahy izy dahy. Ka rahoviana izany lah no haka azy any an-trano? Aleo angamba rehefa vita ny vola tatelinay sy Prisca dia avy any izay maka azy e. Ohatray! Fa angaha koa mbola misy an'izany e? Tsy efa ampy ve lesy izay zavatra efa nisy izay a? Ôlty ry Fety a! Fa tsy mariazy ara-dalàna sy fisoratam-panambadiana feno ve izany no hitan'lah teto e? An? Mendrika tahaka an'izany koa anie ny aorianan'ny fanambadianay e! Ary aza manahy elah fa efa voaomana hatramin'ny anaran'izay zanakay ho avy atsy ho atsy. Hay! Dia tena gaga amin'lah le tsy ary joro ka. Toa tsy mino aho hoe elah zany ity manatrika ahy ity. Aiza letsy ireny lokaloka nataon'lah tamin'i Lija teo andoham-pasany ireny e? Sao mba ho tsiny amin'ny maty lesy ireny. Ny maty lesy tsy hifoha tsony ah! Ary tsy azo antenaina tsony. Joro ah! Tsy tahaka ny vehivavy rehetra anie letsy iny vadin'lah iny e! Ary tena nitia sy nanaja an'lah izy fony fahavelony. Sambatra sy tretrika ary ialahy nahazo azy. Mendrika hajaina lesy izany nitiaviny izany na dia efa nodimandry ary ny vatany a! Ekeko izany ry Fety a! Averiko amin'lah indray fa tsy hifoha intsony ny maty ary tsy ndeha hanampy ahy hanome taranaka vaovao indray. Fa tsy efa ampy an'lah ve ireo zaza roa navelan'ny maty ireo e? Tsy azoko mihitsy le ty elah ty ry Fety ka! Sahala an'lah indray letsy no vadiko ka! Miangavy an'lah avelao hatreo izany resaka izany raha mbola te hiresaka amiko elah. Eny ary e! Tsarovy nefa fa tsy ho toy ny taloha intsony ny fifandraisantsika roalahy raha izao no mitohy. Mahavaly ilay fanontaniako tany am-piandohana anie izany fa hanapaka ny fihavanana misy eo amintsika sy elah elah e! Eny e! Tsy olana izany e! Na tapahan'lah hatramin'ny fiaraha-miasa aza tsy mampaninona ahy. Efa misy vonona ihany koa any mantsy hanolo ny toeran'lah. Olety ry Joro a! Hay efa misaina an'izany ialahy. Izany hoe mitady hampiditra an'io vadin'lah io hanolo ny toerako izany ialahy. Saingy ampahafantaro aminy aloha fa ny 30 isan-jaton'ny vola mihodina ao amin'io orinasa io dia avokoa ka raha verin'lah izany vola izany dia miala mangingina aho. Vola ve no maha-ory an'lah e? Tsy misy olana amiko izany. Afaka omeko an'lah zao dia zao ny anjaran'lah ao anatin'ny orinasa dia mipitsika elah. Joro ah. Mba misaina lalina ve aloha ialahy io vao niteny an'izany rehetra izany e? Efa nisaina sy namakafaka lalina lesy ary Fety a! Ary tsapako fa izany no hampirindra ny orinasako, indrindra fa ny tokantranoko. Tsapako fa nidiran'ny lahy loatra mantsy ny fiainako tato ho ato ka lasa misy fiantraikany amin'ny orinasa izay iombonantsika antoka ilay izy. Tsy izany lesy ny tena marina fa voahodinkodina ny sain'lah ary niverina zéro tanteraka. Fisainana tanora mbola tsy mikatona loha malemy ve lesy no hambabo ny fahamatorana tao anatin'lah hatramin'izay e? Androany mety ny orinasa izay tantanan'lah no alainy fa rahampitso ny fiainan'lah rehetra mihitsy. Sss! Leo sermona be an'lah ry Fety a! Hay! Mahazo mandeha elah rehefa vita ny resaka ifanaovantsika fa tsisy olana amiko izany. Dia tonga dia alamino daholo ny taratasy rehetra fa rehefa miverina avy any aho mandamindamina ny famindrana toerana amin'ny lahy sy ny vadiko. Eny ary letsy e! Dia vita ny adidiko izany ko! Indray andro any mbola hanantona ahy elah ary tsy hanosika an'lah sanatria. Mino aho fa tsy ny sain'lah no mibaiko an'lah fa ny fon'lah. Hevero tsara ihany nefa ze atao amin'ny sisa. Lasa lesy mandeha any fa aza manako taban'ny andro mamiko a. Oadray. Fa zao kiala kely ty toa mbola matory eto am-pandriana eto ihany e. Zaza be efa ho 7 taona ity ka mbola kamo vavy ihany. Mitsangàna eo! Efa niantso an'i Papa aho fa tsy salama dia tsy nasainy nianatra. Hay, dia Papa anao any an-dafy izany ny andrasana hanome sakafo an-dRojo sy hampiomana azy handeha hianatra? An? Za aloha tsy mahavita e! Ny kiboko efa ho teraka aza ity tsy zakako ka za handeha hanao mpiasa anareo mianakavy? Azafady a! Maman a! Zao sisa ny fiafaranay. Fijaliana sy ranomaso ary alahelo no zakaiko ato an-trano. Vao lasa ianao dia izao e! Ilay reny mba nisolo anao nantenaina ity masiaka be. Andray. Fa nankaiza ary ianao no tsy hita mipoitra intsony e? Dia navelanao koa ve izay e? Fa atao lozan'ity miala any io fotsiny e! Miverena teo dia lasa ampiakanjoy io zaza io dia atero mianatra fa za tsy mahavita. Eny re a! Efa hiarina izao. Te hanao amin'io kiala kely ity. Nga zao fiainana izao ry ty azo ipetrapetrahana fotsiny a! Hahalala ny anarako mantsy ity. Mbola rahoviana vao tonga ny 2 volana hiverenan'ny rainy ity? Na amin'ity fetin'ny krismasy taom-baovao ity aza angamba tsy ho tsaroany akory nareo. Na za ho teraka aza tsy ho tratrany akory. Dia tena ataony joro ambony noho izaho tokoa moa izany ny asany an! Hum! Na dia izaho ity mitondra vohoka ity fotsiny aza. Toa amam-bolana vitsy monja taorian'ny mariazinay no tena nahitako fahasambarana fa taorian'izay dia toa lasa ametrahany an'ireto zanany ireto fotsiny hafa izy mivezivezy mitety an'izao tontolo izao. Asa! Iza koa moa no mahalala raha misy vehivavy ny any ambadika any e? Raha izany aloha misy dia ireto zanany ireto no anaparako ny fahatezerako ary dia tena ataoko mihatra amin'ny ainy mihitsy ny fijaliana ho entiko. Maman a, mafy loatra izay ho entinay sy Rojo izao. Nefa ianao aty tsy hita intsony. Mijaly izay ry maman a. Ny krismasy nefa ity ho avy. Papa tsy hita. Maman a! Fa nahoana re raha mba teo ianao e? Za zany marary mafy ny ao anatiko ao. Navelan'i papa rery izay ry maman a! Sandrify. Tonton. Fa maninona eto an-tokotany rery eto amin'ny hariva be ianao izany? Sady toa mitomany anie ianao izany e! Oay, faly be aho nahita an'i tonton Fety. Izany e. Rojo koa aza tena nalahelo be anareo sy bebe mihitsy. Fa misy inona ry Sandrify a? Malahelo nga ndry? Aa ry tonton a! Mahatsiaro an'i maman fotsiny aho amin'izao krismasy ho avy izao. Tahaka izao izay efa mivavaka foana isan-kariva. Izao nefa na papa na maman tsy eo akory ny hitondra anay sy Rojo. Fa nga tsy ho entin'i Neny nareo ka? Tonton a! Tsy nenina izany hoa io! Izy aza mampijaly be anay sady mamono anay ko. Lazainy fa maditra hono izay. Nefa asainy manao raharaha be dia be za dia tsy arako intsony. Andray. Ka izay mihitsy ne no andehanako aty ry Sandrify e. Haka anareo mianadahy raha tena marina izany. Tsy avelako hijaly ato nareo raha miteny an'izany mivantana amin'ny neninareo nareo e. Aa ka. Ok izao ry tonton Fety ka. Sao hampiady anareo sy papa indray izany. Izy ary anie efa tezitra be tamin'i tonton e. Tsy maintsy ataoko izany ry Sandrify a! Ary raha ny aminay sy papa anareo indray, aza manahy fa efa ela anie izany no nisy e! Nifamaly tokoa izahay ary efa io neninareo io aza no nasolony aty eo amin'ny asa rehetra. Niandry azy ho teraka fotsiny aho dia nandray ny asako izy. Saingy tsy olana akia izany ry Sandrify a! Eto aho hijery anareo rehefa ampijalian'i Papa tahaka izao nareo. Odry! F'inona koa ity miditra tsy manao ody ity e? Heverinao fa tranonao nga ato? Oay, manao ahoana madama? Miala tsiny fa nahita an'i Sandrify mipetraka irery teto aho dia gaga. Malahelo sy voton-dranomaso ny tavany ary manao akanjo manify izy. Gaga aho ary nametraka fanontaniana hoe, Zao ve sisa ireto zaza ireto rehefa sendra an'izay ray adala ka nametraka azy tamin'ny olona tsy tokony mbola ho reny? Tia vava ramose a! Fero ihany fa sao atan-doza a! Jamba angaha ny masonao tsy mahita an'izato zaza kiboko e! Mendrika ny ho reny aho matoa milanja sy nampitondraina azy ity hitanao io! Ary tsy misy idiranao anie ny fiainanay e! Mendrika ny ho reny ve ianao dia zao ny hiafaran'ireto zaza ireto e! Naharary ahy angaha ireo? Ny ahy izao ny efa ho avy ka inona moa no iraraiko an'izay efa nilaozan'ny tompony any e! Ha! Sadrefy! Lasa miditra any an-trano any f'inona ny henoinao resaka eo? Veloma tonton Fety. Dia efa mampitandrina anao aho izay ry madama a! Na tsy misy idirako amin'ireo zaza ireo aza dia vonona ny hitandro ny zon'ireo aho. Nga hoe rehefa lasa ny reniny dia ataonao fanjakan'ny baroa ato an-tranony? Ary tadidio fa tsy misy misoratra aminao anie ireo harena sy lova ireo fa ho azy dahy e! Fa sao dia olona very tady poatra tany an-tranony tany ary ty. Ohatra hoe? Anontanio aloha ny reninao hoe aiza no nasiany an'izay vao miresaka amiko. Vadin'i Joro anie aho rangahy ty e! Ary vita fomba sy ara-dalàna tsara. Ka noho izany dia amiko avokoa no misoratra ireo, mazava aminao? Hay! Sokafy aloha ny masonao e! Diniho tsara ny toetram-badinao. Olona fetsy sy maranitra iny ary mijery ny zava-misy. Indray andro any ho fantany ny tena tetikao rehetra ary amin'izay fotoana izay hiala maina tahaka ny takotra ianao. Ny volo no mandina aloha nefa ny vava tsy homana akory. Esy e! Zay va lasa ah! Tsy afaka hifamaly aminao eto. Eh! Ho aiza koa iny e? Mivoaha ny trano faingana fa tsy nisy nampandroso anao tao mihitsy a! Andriamanitra ô! Tena torana nitsirara tato Sandrify marina. Maharary ity zaza ity. Sandrify a! Sandrify! Cinéma indray io e! Impiry io no tsy efa manao an'izao? Avelao eo mialahy ianao teo ka! Isak'izay tenenina izy dia mody safotra ohatran'izao foana ny ataony. Ary avelao efa taitra eo ihany io. Andray! Mba foninona loatra ny anao ity e! Jerena ity mahazo azy e! Tsy vanona loatra ianao ry madama a! Zaza marary fo ary efa tena grave tahaka izao dia jerenao fotsiny e! Oay! Fa inona koa ireto amin'ny ranjony sy ny lamosiny ireto? Toa dia kapoka! Tsy manaiky an'izao aho madame Prisca a! Toriko ianao. Sao dia ho lasa adala ary ity rangahy ity. Hitory ahy hono. Aiza ny porofo ka? Jereo tsara fa tsy za velively no nikapoka azy tahaka izao fa ny reniny efa maty tany. Manangana sy mampijaly azy ato an-trano ato foana iny reniny iny ary mively azy ato isan'andro. Io zaza io mihitsy no efa adala fa tsy misy idirako e. Andriamanitro ô! Aleo aloha entiko faingana any amin'ny hopitaly ity zaza ity fa tena tsy salama. Marary fo mafy izy ity raha ny fahitako azy. Info Culture Média nanolotra ho anao teo. Ray andro tany ankoatra. Nosoratan'i Nofy Andrianjaka. Ireto avy ireo namelona ny tantara. Lalaina Randrianjafy, Nofy Andrianjaka, ary Toky. Niaraka tamin'i Rianala Masoandro, Irène Rakotomalala, Jemima ary Josie. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika, Nofy Andrianjaka. Iray andro tany ankoatra. Mbola hitohy. Oay, fa aiza ary izany? Fa mamirapiratra be daholo ny vita izany. Oay, ny jiro kely be dia be. Misy loko isan-karazany. Sady mahafinaritra be. Oay, feno sapin de Noël mahafinaritra be ao e! Dia misy ankizy maro be koa ireo milalao ireo. Faly sy mitsiky daholo anie izy rehetra e! Andray, tena mahafinaritra be ity ka! Tsy mbola nahita an'izao mihitsy aho. Sandrify, ny zanako. Maman! Oay, faly be aho! Tsy aiza tsika izany ry Maman e! Tena mahafinaritra be aty sady faly be aho fa nahita an'i Maman indray. Aty ankoatra ity tsy mbola hita ny andro famofoana ny fiavian'ilay Kristy Mpamonjy, ary tsy diso anjara ianao fa isan'ilay voafidy hitsena ilay Kristy aty. Nosinganina tany Lemera ianao mba hanatrika an'izay. Maman, faly be za, sady nalahelo be anao aho fa tsy hitako intsony ianao. Hitako inona izao ry maman anaovan'ny vadin'i papa anao e? Sady mila tebiteby sy kapoka ary ranomaso koa. Mihitsy tena mampalahelo ahy. Izy moa tsy dia mahalala firy ry maman. Za ry maman tsy hiverina any intsony fa hijanona aty ka. Sandriko e! Manamina anao anie papa sy Rojo e! Ary miandry ny fiverenanao izy. Humm! Papa aza tiako. Lasa any am-pita izy. Ary mbola ela vao hiverina. Navelany nanao krismasy irery izay sy Rojo ka tsy tadidiny intsony ngamba. Za anie ry maman tsy navelany nankany am-piangonana intsony e! Raha tsy niala aza dia sazian'ny leader ilay tranoko fotsiny. Sandriko a! Ataoko daholo ireny rehetra rehetra ireny. Ary misy antony matoa aho tsy afaka niresaka taminareo sy Rojo teo. Izay no antony niantsoako anao aty ankoatra mba hanao sasakalina aty tsy mpamaniny. Ankoatr'izay, misy zavatra be dia be hitarako anao. Atohizo amin'ny fiainanareo telo mianaka raha tafitanao tsara. Za hoa tsy hiverina any intsony ry maman e! Mijaly loatra anie zao any e! Sady tsy tia ilaina ao anaty afobe ary maman a! Masiaka sy tsy tia anay sy Rojo io olona nisolo anao io ary tena mampijaly be. Maika moa fa rehefa tonga ny tena zanany. Angamba lasa mpiantra eo izay. Za anefa dia avy amin'ny fianakaviany ry maman e! Sandrify a! Aza manahy hoy ianao. Androany aloha an! Aza misaina an'izany ianao fa ndao hiaraka amiko. Hitety an'izao rehetra izao tsika sy ianao, hijery an'izay zavatra mbola tsy hitanao teny ambonin'ny tany. Ary ho faly sy ho ketrika ianao hiaraka amiko. Tiako be izao ary faly aho fa tafahoana aminao indray. Oay! Fa maninona mavesatra be ny tratrako ry maman a! Sady misy boka be ato anaty akanjoko ato. Fa nankaiza ny foko ry maman a? Toa mandeha rà be. Maman ô! Mba maninona hoa za? Sandriko a! Rakofan'ity lamba fotsifotsy mamirapiratra ity anie ny tratranao. Aza manahy ianao fa hiverina haka toeranao ihany aho sy ianao rehefa tafaverina any ambonin'ny tany ianao e! Mbola mitsabo eny izy mantsy. Maman ô! Marary be izy e! Sandriko a! Eo ny fanasitranana ataon'ny dokotera fa eo koa ny teny maro fanafody lava aty amiko. Amiko fa fialako tampoka teo anilanao anaka no mahatonga izao. Ary ny toeran'ny alahelo lalina tao anatinao, tsongo ny efitranom-ponao ka rotiky ny ratra. Miampy ny fahoriana iainanao isan'andro eo. Ny fanantenana an'ilay rainao efa ambany, nefa nivadika tamin'ny fitiavanao izy. Izany rehetra izany dia olana sisa tao anatin'ilay fonao kely. Maman a! Taiza hoa za zao ka! Efa mafy be! Maman a! Azonao lazaina amiko ve ny mahazo ny vatako? Raha azoko tsara izany dia isan'andro sisa no miaraka aminao. Dia aty ankoatra izany? Mbola zaza loatra ianao Sandrify a! Betsaka ireo izay mbola tsy fantatrao. Tsy ho ela anefa dia hazava aminao daholo izao rehetra izao. Fa andao faingana aloha isika hiala eto e! Efa manomboka mitampina izao ity rideau be ity. Efa olon-kafa izao no tokony hiditra ato. Faingàna ianao fa izany mamono izany koa no lakolosy misasakalin'ny Noely e! Andao haingana! Mahafinaritra daholo izay jerena aty Sandrine keliko a! Jereo indray anie ireto ankizy maro be dia be milalao ranomandry ireto e! Ankeo ry Maman! Mahafinaritra sy mahavariana daholo izay tazanina sady feno loko samihafa mamirapiratra izay jerena! Hay, tiako izany ry Maman a! Sandrify a! Aty amin'ny paradisa anie tsika izao e! Ireo hitanao rehetra ireo izao dia mbola tsy dia misy dikany akory. Mbola misy tsara lavitra noho ireo. Sady feno kilalao sy sakafo isan-karazany izay toerana izay. Mahatamana be aty. Za ry maman a hijanona aty a! Tsy te hody intsony aho ka! Noho be ny ao an-trano ao aho. Sandrify a! Efa nolazaiko anao teo retsy fa tsy maintsy mody ianao a! Mbola mila anao papa sy rojoko ry zandrinao. Sady mbola zaza anie ianao e! Betsaka ireo adidy miandry anao. Maman kosa e! Reo aza feno zazakely be dia be mijanona tiako. Reo zany tsy miverina any ambonin'ny tany intsony? Eny anaka a! Ireo zaza hitanao ireo dia efa nalain-dray hody aty daholo, satria vita ireo didiny teny ambonin'ny tany, ary izay koa ny fetra iainana e! Ianao kosa mbola betsaka ny adidinao, indrindra ny manoro an'i Papa amin'izay rehetra tokony ataony. Tadidio anaka fa mila anao ireo a! Ary raha tsy eo ianao hitantana ny diany dia mety ho very any an-kady ny fiainany. Tsy manana toerana voaomana tahaka izao intsony izy ireo raha feno fahotana ny fiainana eny ambonin'ny tany. Maman a! Ka za anie mbola kely dia tsy rarahian'i papa izay lazaiko e! Sady tsy hibeko azy amin'izay ataony aho ka! Sandrify a! Sady kely ianao ka manana papa amin'izay tokony ho.